Igny zaky lehilahy igny tsy bozake, igny zaky lehilahy igny tsy bozake. Mbola mitady fika hidirane, mbola mitady fika hidirane. Afafifafiny aby ty tanane, afafifafiny aby tanane. Ke azoko ela ity tanjone, ke azoko ela ity tanjone. Ekanene, zay le tantara. Igny ndraiky ty ampela soa mandalo, igny ndraiky ty ampela soa mandalo. Naraine, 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 kotine, kotine. Ka ty ampela soa ity e. Misy secret, misy secret. Zay lehilahy mikoty azy, zay lehilahy mikoty azy. Milahatse, milahatse, mandeha siratake, mandeha siratake. Aby ty toa. Efa guichet fermé, guichet fermé, tsy nahazo ty e, tsy nahazo ty e. Guichet fermé, guichet fermé, tsy nahazo ty e, tsy nahazo ty e. Tsy reraky etoy. Aia venao, aia venao, alao vezao, ivio vezao. Asio Efa guichet fermé, guichet fermé, tsy nahazo ty e, tsy nahazo ty e. Guichet fermé, guichet fermé, tsy nahazo ty e. Tobere malala muke. Ye malala muke simara ye. Malala muke. Malala muke simara ye. Eny ary fa dia mahafaly miarahaba antsika mianakavy amin'izany anarany amin'izany hiran'i Kakabo izany an. Clip tamin'ny 2016 izy ity ary tournée ny titre-ny an. Ny tena hay ao anatin'ilay fitenenana dia ny hoe veloma lava sy ny karazany fa eto indray izany dia manana ahoana lava ary faly miarahaba antsika rehetra amin'izao harivariva somambisamby any Madagasikara angambany amin'izao fotoana izao fa somary maizina ihany ary tena maizina fa dia hanao karazana tratrantsika rapide tsika satria ny antony dia maro ny fotoana ary manomboka mihamaro koa ny fotoana amin'izao fotoana izao. Mifanjohy atsy, mifanjohy aroa ary ialako tsiny dieny izao. Izao an, zavatra roa no tsy maintsy resahana androany an, dia ity resaka tentative d'assassinat an'i Général Bomba ity. Io ny voalohany izany, dia ny faharoa dia ny resaka événement na phénomène Siteny Randrianasoloniaiko tany Toliara. Izao an, tiako ny milaza amintsika rehetra hoe. Iza moa zany général Bomba zany a? Izy a dia rangahy. Rehefa tena hitanao maso izy a, za manokana zao de nahita anazy maso aho rehefa le tonga ny alahady a, de tonga ao amin'ny Carlton ao izy misakafo a, miaraka amin'ny vadiny a, tao anatin'ny après an'ny transition, zany hoe traversée du désert zany ingahy rainy tam'zany. Tena tsy afeniko anareo fa za manko tena tsy afeniko zany, miala tsiny aho miteny an'ity an. Tena tia totohondry aho ary tsy afeniko fa tamin'ny fahatanorako dia tsy nisy solution firy amin'ny fifandrefesana raha tsy tamin'ny alalan'ny totohondry. Zany hoe rehefa resy ianao zany an de diso, ary rehefa maharesy ianao de tompon'ny fahamarinana foana. Nisy an'izay le esprit ana guerrier zay zany tany an-dalana. Tamin'ny andronay tsinona mafy be daholo ny tanora rehefa avy mijery an'i Bruce Lee. De misy tena hoe tena nanokana ny tenany fahatanorany iray manontolo mihitsy tao anatin'izany atao hoe miady, mianatra miady, mianatra totohondry, mianatra an'ity arts martiaux rehetrarehetra ity an, dia ny mifandrefy amin'ny totohondry no sport national tamin'izany andro izany, na nisy ara ny baolina, na nisy ny karate, na nisy ny judo, nisy ny aikido, dia reo manko ny base, nisy ny athlétisme, dia ny mifandrefy amin'ny totohondry no référence ny famarinana tamin'izany andro izany. Ka rehefa tsy mifanaraka de hoe nao tonga de manao. Efa taty aoriana zany nanomboka niasa efa lehibe, manomboka misy frein zany na misy limite amin'ny hetsika ohatran'izany, nefa rehefa tonga le fahatezerana dia tonga ho azy io mifandrefy amin'ny totohondry io. Tonga ho azy an! Tonga ny alahady, i le Andry Rajoelina efa tsy teo amin'ny fitondrana intsony, ity le général Bomba. Ho azy aho elah androany. Efa tena saika, efa tena hoe tena hoe ho azako ity androany, tena tia indray dia. Fa izao, raha izaho irery no tamin'izay andro izay dia ça n'engageait que moi, fa j'étais avec ma petite famille, niaraka tamin'ny zanako aho, niaraka tamin'ny vadiko aho, ity cadre ity cadre koa Carlton alahady. Ary lery tonga de kopy hoe ho aza an'ity bandy ity za zany fa henjana be zany mason'i lery zany amiko, de tonga lery de nitsangana, tena nanao gentil be mihitsy, de ny madamako noraisiny tanana aloha, de tsy afaka nitroatra aho satria danza be le stratégie an'i lery hoe ndraisiny tanana, vadiko moa efa mahalala an'izay hoe raha manolo-tanana le olona tsy voatery handray ianao, olona tsy fantatrao io, de miondrika fotsiny ny vadiko am-panajana, tsy nandray ny tanany, oenina kely lery, fa avy eo tout de suite après tonga de nanolotra ny tanany tamiko izy, de tsy noraisiko koa fa hoy aho hoe faly miarahaba anao mon général. Lahady voalohany zay izy nifankahita tamiko teo, dia indray izy fanindroany, satria ianao zany mba miala sasatra ny lahady de ao mba mety aminay mianakavy kely zany, dia indray izy fanindroany, eo indray koa izy mivady. Ary le ty zany manam-bola hoa raha général hoe hafahafa, tsy possible ny hoe isaky ny lahady de ato. Jereko nefa ny seau à glace misy vin rosé lafolafo ihany. Bref, tao anatin'izay le traversée du désert zay izy, de nezahany mafy mihitsy no haka namana anahy, ary voasindrinany tao aho satria nitovy koa moa ny tanjona tam'izany. Fa izao, maro ny olona no niteny hoe tandremo ianao amin'io rangahy io fa ratsy loha io. Ah, efa fantatro io aho. Tandremo ianao ozy izy fa ratsy, tandremo ianao ozy ny akama hafa zany amin'ny olona io fa ratsy loha be, kapotsaka alika lahy io. Miala tsiny re tompoko am'le fitenenana fa zay mihitsy ny tenin'le ranamana anankiray zay avy any avaradrano. Kapotsaka alika lahy io ozy izy. Mody mangehy malatsaka fotsiny izy eo satria tsisy mpiaro tsony le ry, tsisy garde du corps tsony, de matahotra izy no azan-drangahy na hoe matahotra an-drangahy izy satria tena tsy afenina fa raha voafelaky ny tamainy ndray mandeha zany général bombe zany, tonga de mety any ambany latabatra no raisina angambany, satria le ry tsy hita akory hoe ngeda na hoe kely na hoe ahoana, fa izy de bandy fetsy lahy, ary rehefa manana pouvoir izy de tsisy olona mafy be ohatry anazy eto ambonin'ny tany. Ny zavatra voaremarkeko am'le ry de zao, izy tia zavatra signe ostentatoire, iny izy manao teo cowboy mafy iny e, teo amerikanina mafy mihitsy le ry, te hoe mirevy zavatra country amerikanina e. De anaovana daholo ty signe ostentatoire atongavana am'izay: boty, satroka cowboy, satroka ranger. Fa en fait le bandy a, ho anareo manam-pahavalo amin'ny général bombe io, andraso fotsiny izy tsy ho ao amin'ny fitondrana intsony, de hitanareo fa nahampandoli anareo ary izy rehefa tsy eo de mandohalika iny, satria ny zavatra atahorany indrindra de ny voalako. Fa zao, rehefa tonga teo amin'ny fitondrana izy, de voalohany aloha tsy miantso intsony izy, faharoa mafy be izy, ary mafy be ny zavatra efa navoakako teto sy ny zavatra nyteneniko. De hoy aho tam'izany andro hoe ny zavatra mitranga momba ny resaka volamena ao Madagasikara dia misy olona mpanao rainazy anyreto le mpandraharaha ao anatin'ny fanaovana volamena zany, collecteur, ino ty izy teo, explorateur raha izay ny fiantso azy, de tena mandavaka, de le maka mihitsy, de manangona ka tsy mety mivarotra amindry zalahy, indrindraindrindra le bandy patron Berurk zay, satria bandy patron Berurk io no mandefa jet privé indray mandeha isaky ny 2 volana, ary mahatratra any amy 400 kilos, dia alefa ny Dubai. Non seulement tsy bandy privé io rery, mbola misy koa bandy anankiray zay avy any Tamatavy, député zao moa izy zao efa mifezaka satria efa mandehandeha ihany ny momba azy, de ohatrany najanona kely aloha ny fivoahandry le rony hoe tena dada miady amy Fleury, fa tena mipetahan'le ry, ary raha vao mivoaka am'izao mitandrina zany ry le rony am'izao, fa miantso sy miteny ny fitondram-panjakana hoe misy zany bandy kely zany, ary ny ray dia bandy kely avy eny amin'ny Assemblée nationale. Zany hoe tontolo angarainy zany ny olona manao collecte, tonga de any an-trano io an, tonga de perquisition, tsisy mandat. Teny Tosy teny nisy à peu près 20 kilos tsy niditra tany amin'ny kesin'ny banque centrale ary tsy nijanona tany amin'ny kesin'ny trésor, caisse de dépôt, ny vola 300 millions sy volamena 20 kilos tao anatin'ny coffre fort-ny ireto olona nanaovana descente sy nanaovana contrôle, perquisition plutôt, fa tonga de réquisition tout de suite de nalaina le izy, entre autres zany an. Pour vous dire hoe actuellement tsika miteny zao dia mora vidy be ny vidin'ny grama ny volamena any Madagasikara, satria ny antony dia zao: olona ray ihany na roa no afaka manao exportation, na officiel na illicite, an'izany atao hoe volamena zany. Fa raha vao eniny-drahalahy fotsiny hoe atso ny misy volamena 50 kilos, ray masy valo mibodega de efa tonga eo miaraka amin'ny angady sy ny arina, ary tonga dia perquisition, tsisy mandat, tsy afaka mandat satria armé jusqu'aux dents retsy, ary olona ambony ny tonga eo. Ny zavatra hita de mandeha mijoalajoala ny trano eny Ambomanga, ary rapide de rapide. Zay zany ny zavatra mitranga, ka maro aminareo manko no mieritreritra sy miteny zany hoe inona koa ny kitihan'ny olona an'io. Tena misy tompoko, fa raha ohatra hoe ny zavatra forfait na hoe hadalana vitan'iny rangahy iny, il y a beaucoup de gens qui veulent en découdre. Fa tena manao loham-boto, tena lohana jilamboto tsotra zao, azo ato le volamena de aterina any Berurika, de ao izy de efa mandray ny pourcentage-ny, ary tonga de vola be io. Zay io zavatra io. Mety mieritreritra nareo hoe volam-panjakana na vola zao. Non, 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 non. Dans des affaires louches de ce genre no lalana andehanan'ny business-ny iny bandy iny. Ny momba ny omby mbola tsy fantatro, fa misy efa miteniteny amiko hoe ny omby koa ne monsieur Fleury tsara creuser-na ihany io, fa misy olona tena cowboy tompon'andraikitra ary tompony io e. Anisan'ny victime amin'izany ireo olona manana omby maro any amin'ny faritra atsimo. Ka raha hiteny nareo zany hoe inona koa ny manadihady aloha tsika zany, ary bon, tsy de mampaninona moa fa ny ankabeazan'le olona manoratra an'ireny tsy mba de mpihaino antsika, any ka very amin'ny katesizy izy, tsy arany ny tena zavatra mitranga eto amin'ny firenena. Zay ny amin'ny resaka tentative d'assassinat an'inga Général Bomba. Faharoa, hiresaka, aleo aloha hisotro rano kely. Hiresaka ny événement Siteny isika. Betsaka ny resaka tao an, niteny Jean Jacques Rabenirina, niteny Ahmad minisitra sady président-n'ny CAF teo aloha, niteny Razanamahasoa Christine, niteny ny minisitra Tinoka Roberto, niteny ny ray aman-dreny Ranjeva, tao koa moa ny vadiny, ry Gasikara ary mba tany ihany koa. ary anisan'ny animateur vedette tao. Hita teo ry Mamy Gotso, hita teo ry Roland Ratsiraka, hita teo ry Nicolas Rabemananjara, hita teo ry ireo député 25 sa 26 izy teo, sénateur ihany koa, préfet, maire, ny professeur Alain Tehindrazanarivelo teo ihany koa. Inona daholo ny dikan'izany rehetrarehetra izany? Alohan'ny hidirako amin'izany zavatra izany aloha dia izao an. Ny zavatra tsara marihana voalohany ary tokony tsy ho adino, marina ekeko fa niteny ingahy Siteny Randrianasoloniako. Niteny izy hoe ireto, ireto, ireto. Saika hamerina an'ilay teny aho manko fa ça va vous saouler zany an satria efa mivoaka daholo izy rehetra, dia ny ahy koa tsy tiako ny manao culte de personnalité ho an'olona fa ny manao ny analyse dynamique izay tokony hitranga amin'ny rahampitso, izay azoko tenenina no teneniko anareo eto, fa ny tsy azoko tenenina dia ialako tsiny dieny izao. Ny zavatra tena hoe tena tokony ho tsaroan'ny rehetra rehetra izay tonga tany. Mbola averiko ihany hoe marina fa niteny Andriamatoa Siteny Randrianasoloniaiko. Na inona soratra, na inona kajy, na inona eritreritry ny tsirairay any ambadika tsy miloaka any, dia tokony ho apetrany foana ao anatin'ny sainy, cette fois-ci. Vous azonareo an-tsaina sa anareo ve no miteny? Auriez-vous le pouvoir de nous dire que sans vous, cette fête, cette réception, cette rencontre, ce rendez-vous avec son peuple ne serait pas parfait, parfaite, si vous, vous ne serez pas présent? Je peux vous dire ka na tsy teo ary ireny olona maromaro ireny, de sahako miteny anareo fa tsy ny ratean'iny Toliara fa sengisengy ny Toliara iny, reharehan'ny Toliara iny ary zanaky Toliara iny. Na ry zareo samy Toliara ihany ara ny teo dia tonga lafatra ary amin'ny place-ny iny fety iny. Ny tiako ilazaina dia izao, ajanony ny fieritreretana, ajanony ny kajy fa hoe hitondra ny Siteny any amin'ny sehatra hafa, na hoe sehatra ambonimbonin'izao ianareo teo ireny. Tsy miteny aho hoe mahavita tena le bandy an, fa misy zavatra tena tsy azo asorina aminy, de celui qui a mené seul avec son pote, avec son meilleur pote, ses meilleurs potes, ils sont deux maximum, ils ont fait le combat. Izay foana manko ty zavatra toetran'ny Malagasy ty, ary le Malagasy miedinedina ao anatin'ny fetin'olona. Raha izaho manokana zao ka tsy nandray anjara tao anatin'le processus, de miala tsiny aho fa tsy tonga tany aho. Menatra ny tenako aho satria ny antony de zao. Nisy olona nitondra nanao combat teo ambadika teo akaiky teo ary tena nitolona seul. Malala zavatra maro aho matoa miteny an'izany. Seul avec ses deux potes. Trois ils sont maximum hoa. Il a mené son combat. Ils ont réussi. Ensemble, ils ont réussi. Any no andraisa, any ny itondrako sy iderako an'le combat. Fa tsy hoe rehefa tonga daholo ny totozy. Ty opportuniste rehetrarehetra ty rehefa avy eo. Alao azava ny invitena. Ny invitena kosa aloha fa tsy ny olona nitonatonana. Alao azava zay. Fa le esprit rehefa niala teo, ny tiako apetraka amin'ny plasiny satria mety hanimba zavatra maro. Ary hanimba tokoa. Misy tonga de miseho fa tompon'le mouvement mihitsy, miala avy eo, ka mahasahy miteny, manao hoe ity dynamique ity de eto ty miainga, ary tsy hijanona intsony ty, raha tsy tonga any amin'ny tokony alehany. Fa maninona ny simbana ohatran'izany le olona? Tsy le eritreritra ao anatin'ny le tompon'andraikitra zany sy le olona tompon'andraikitra be, marina fa mety mandeha ny resaka, mandeha ny parady. Fa ny olobe tsy miteniteny foana amin'ny fotoana tsy tokony hitenenana raha hafa. Zay no atao hoe olobe. Tsy miresaka amin'ny ajaja na hoe tsy miresaka amin'ny zaza ny olobe. Seuls, ils ont commencé, ils ont entamé, seuls ils se sont battus pour mener leur combat qui arrive à son terme actuellement. Donc zany tsy ny fahatongavanareo tany ny tokony natao ny songadina. Ngeda be tsy mahavita ohatran'ireny. Fa misaotra anareo aho. Misaotra anareo ny vahoaka malagasy ary ny fahendren'ny professeur Ranjeva tao anatin'le fitenenana de tena deraiko manokana hoe ah non, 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 ozy izy. Mivadika ny rasa, ozy izy. Izahay no misaotra anareo. Zany hoe ny malagasy no tokony hisaotra ny sy teny mitondra ny voninahitry Madagasikara ambony takan'io. Isaorako manokana ny présence ny nga Tinoka Roberto ary ny teny manokana hoe tsy ampidinareo intsony izahay zanako Toliara fa ampy zay. Misy lalany ary misy antefany zany frappe zany. Misy olona tena mandray an'izany mihitsy. Isaorako manokana ny tenin'ny président ny CAF, Andriamatoa Amady. Ny fijoroana de manière discrète ny professeur Tehindrazanarivelo. Ny fitenenany nga sy teny anankiray ngeda be de hoe iray Madagasikara. Misy dikany ngeda be zany. Ary tary aloha de efa nitenenin'ny professeur zao an. Ho an'izay mpianatry professeur Ranjeva de mahatsiaro tsara ny tenin'ny professeur hoe mba mahaiza manao analyse. Da moa zany de misy an'ireny le mpitsara miteniteny foana ireny, ny tena moa tsy nadojo lavitra satria ilaina ihany amin'ny économie sy ny karazany zany sy ny fandehany amin'ny resaka droit sy ny karazany. De zao, zavatra fitenin'ny professeur Ranjeva matetika ny hoe non sens sy non événement. Mba mahaiza ozy izy mifidy ny ametrahanareo ny tongotrareo any aoriana any. Mba mahaiza mifidy ny teny avoaka ny vavanareo any aoriana any. Ary indrindra indrindra ny événement andehananareo. Fa misy ozy izy ny événement zay tonga de lazaiko hoe non événement na hoe non sens ozy izy. Ka raha tonga tany zany professeur Ranjeva, ny tena raha tsy aniny tony nampianarina an'izany hoe ory Fleury a, ory zandry a, non sens io, inona ny andanany lany? Non événement io, inona ny andanany lany? Fa tonga izy nentiny vadiny. Événement ve zany iny sa non événement? Événement iny tompoko. Non sens ve iny sa misy sens, sens? Misy sens iny tompoko, ngeda be. Ary izy mianaka no nampitohy an'le resaka hoe Madagasikara de iray ihany. Iza ny ivatanan'izay resaka zay? Zay filoha rehetra nitarika teo ka nanavakavaka ny vahoaka sy ny tanora ny faritra. Afaka mampiseho mihitsy ny tanora ny faritra hoe zay ranga mahavita azy a. Rehefa nanao ny azy Andriamatoa Amady, tsisy nanampy azy a, zafady a. Ny zavatra nampiana angambany de rehefa nangataka ny avian'ny fitondram-panjakana tam'izany ireo firenena amin'ny resaka lobbyiste sy ny karazany eny tompoko, dia nameny accord ny fitondram-panjakana tam'izany Andriamatoa Rajaonarimampianina. Tam'ity indray mitoraka ty judo ty, olona avy any amin'ny faritra ihany koa Andriamatoa Siteny, ary ny démontreny fa zay mahavita azy, dia vita an'le izy. Inona ny tiana tenenina am'izany? O karaha zay le fanavakavahana tena kozy. Raha maheno ianao avy any amin'ny faritra avaratra any de hoe mba fantatrao, Fleury, no nadikan'ny MMM zany aty aminay, ny troisième anonga miady zany MMM, Merina miara-mandroso, de fantatrareo tsara anisan'ny olona frustré am'izany anaty partian'ny ady zany ireo côtier na ireo olona avy any amin'ny faritra miaraka aminy ao, tsy mahita masoandro mihitsy fa nga niajo ny tompon'andraikitra ka na i-CD anankiray raha tokony azo premier ministre ohatra nga firenena de bloqueny nga niajo, ary izy ndray a raha manaratsy azy. Grave anie le zavatra mitranga e. Tonga teo amin'ny fitondrany nga i Andry Rajoelina, sakanany nga Tinokatso ho any Toliara, sakanany Ramatoa Justine, iza moa, Christine Razanamahasoa tsy ho any Toliara. Azafady ozy Christine, zaza taizako ao amin'ny assemblée tsy ho andeha, tsy andeha, azafady ozy. Lasa koa nga Tinoka. Zany hoe ireto parti lehibebe de namorona fivoriana daoly tsy akanesan'ny olony any Toliara. Misy fanakatsakanana zany tao. Ozy mibanty, lasa zay, lasa zay. Inona zany ny zavatra tokony ho azo raisina sy, azafady a, mangididy ny maso, fanadihadiana atorako izany hetsika sy fihetsika rehetra zany? Misy message aloha ny important de hoe mpanakambana na hoe rassembleur Andriamatoa Siteny, ka tsy miditra amin'ny kafoy azy izy. Natambany tao ny TIM ireriny tsy tao. Fa na ny HVM raha présent ao, tsy haiko na solotenany manokana iny na inona, fa hitako tao Andriamatoa Rina Andriamandavy. Tsisy maharatsy an'izany mihitsy. Ary ny HVM tokony hiseho amin'ny elany manokana am'izay, fa tsy andeha ho figurant hiaraka amin'ny TIM isan'andro eo, zay TIM tsy ho lasa lavitra akory. Efa manomboka miseho zany sy misoratra am'izao fotoana izao, ary naseho any Toliara mihitsy. Efa zay tsy azon'izany Marc Ravalomanana zany, ary zay koa tsy ho azon'izany Andry Rajoelina zany intsony. Autrement. Tsy feno olona teo. Zany hoe tsy ngiasy iteny no miteny hoe iza dia andeha hanao filoham-pirenena rahampitso. Loin s'en faut, non, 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 tsy any io revy io, fa ny olona mihitsy, ary maro tamin'ireo olona tonga tany ny efa nametraka an'izay hoe ity indray de tsy mijanona raha tsy tonga hatramin'ny farany. Zany hoe zay le filazan'ny professeur Ranjeva ihany no miteny an'izany hoe le spectacle est dans le spectateur, fa tsy ny artiste na le ireto le comédien na ireto le footballeur no manao ny spectacle. Le spectacle est dans le spectateur, hozy izy. Zany mihitsy zany le izy, zany hoe ireto vahoaka mihitsy no tonga de mahita hoe ty bany ty kosa raha revenay raha filoha elako ny cause bobaka. Tsy mbola i Fleury na inga Fleury no miteny eto hoe Siteny no futur président, je ne peux pas m'engager sur ça. Tsy fantako tsinona ny anatin'ny lohan'ny nga Siteny, ahoana ny itenenako an'izany. Mety tsy hanao izy, mety hanao koa izy, fa ny vahoaka mihitsy ny efa manangatra manandratra an'le personnalité tahaka ny volokano io ka eo zany le izy. Tadidio raha maniry ianao tsy mahaleo ny tsara vitana, tsy le entreprise any Tamatavy no teneniko misy olona tsara vitana fa tsy maniry an'le izy fa lasa an'le izy aveo eo anaova tonga saina. Kion-dalana zany tsika am'izao fotoana izao, tsy amy teny zao noho iny phénomène sy événement Siteny iny de betsaka ny zavatra ipatitaka eo. Ny tenenako ny hoe inona ny dinamika entin'iny? Voalohany indrindra, rehefa maro no niteny tany aloha hoe, ary ady hevitra be io tsy misy ny cause côtière fa ny côtier ihany no mi-éliminer ny côtier. Amin'ity indray mitoraka ity aho tsy mino an'izany. Tsapan'ny côtier fa voafitaka tanteraka izy tamin'ny Andry Rajoelina ary natao tohatra fiakarana. I Toliara no mahatsapa an'izany voalohany, satria rehefa nijerena tao anatin'le côte, sady azon'ny Toliara ny kere, azon'ny Toliara ny hanoanana, ny zanak'i Toliara manjary mihinana ny tady kirarony daholo ry Andry Rajoelina sy ny troupeny. Izy mianakavy misolitika, miara-misolitika ao anatin'ny arena. Ao ny maka vakansy any Casablanca, ao ny maka vakansy any Grèce, Mykonos, any amin'ny tany fandehanan'ny ngetroka daholo. Inona mba azon'ny zanak'i Toliara atao? Tsy maintsy manampy ireo mahantra sy ory eo an-tanàna. Dikan'izany, hifanjohy, hifanatona ny zanaky ny faritra. Ary isaorana an'Andriamanitra, za tsy miteny hoe hifanatona na hifanjohy andeha hanohana ny Siteny fa hametraka ny importance am'izay, importance-ny am'izay izy ao anatin'izany atao hoe balance sy ny négociation politique. Ary tsisy zavatra andeha ho azy intsony zany manomboka rahampitso, satria manana olobe ry zareo ary samy efa navita ny épreuve-ny. Eo nga Siteny, eo nga Amady. Zareo hoa, satria je m'écarte de toute implication politique dans le processus. Manao ny fanadihadiana sy mitarika anareo any amin'ny orientation sy ny lalana tokony andanana no adidiko eto. Safidinareo ny hoe ho any amin'ny Siteny, na hoe ny ho any amin'ny Ravalomanana, na hoe ho any amin'ny Rajaonarimampianina, na hoe ho any amin'ny Andry Rajoelina. Na hoe ho any am'izay olona futur anankiray eo. Ny fanazavana ny lalana sy ny zavatra tokony hitranga no atoroko anareo. Marihako etoana fa tsy mbola niteny i Siteny hoe zaho ho kandida. Andriamatoa Ravalomanana sy Andry Rajoelina ihany no efa niteny amintsika miteny izao. Na dia izay raha ny zavatra mitranga, tsy nanakana ny vahoaka nihazakazaka nampiseho ny heriny. Zao zany le izy e. Rehefa izay no zavatra mitranga hoe aika itsika aty amin'ny faritra mahavita de hifanjohy am'izay reo. Misy parti politika zany mety ho rava. Misy plateforme hiboridana hoe ah, vita izy zay e, 2 taona atsika teo tsisy raha nanjary, akoa tsy naneno ohatran'izay fa lany nikaro ny olona. Nandeha ny députation tsy nanjary, nandeha ny maire tsy nanjary, nandeha ny fidinana an-dalambe tsy mahazaka olona, manangon'olona amin'ny fety anankiray 150 personnes no azo, ah, tsy anjary raha ty e, bye bye, aleo tsika tsy mifamehy tsiny fa lasa zay. Ianao koa so masiaka tsy tompony nefa tsisy zavatra vitanao ao anatin'ny combat, raikitra amin'ny fidinana an-dalambe, ianao mi-style fotsiny eo Faravohitra ao, tsy miara-midina amin'olona, ozy ny olona hoe ah, faut aller au charbon si on est vraiment des miniers. Any zany ty zavatra ty. Ny dynamique ny zavatra hitranga zany de zao, maro na parti ngeda be au pouvoir ary zavatra azo eritreretina nisy hoe empêchement na de majorité raha ny olon'ny Andry Rajoelina ny ao amin'ny assemblée, satria zao ny antony: alahelon'ny député ny tsy nahazo 4x4 tany amin'ny Andry Rajoelina, alahelon'ny député ny tsy nahazo 4x4 tany amin'ny Andry Rajoelina, nefa Andry Rajoelina sy ny ekipany de misonanina sy misolitika amin'ny voiture de luxe. Nasehoan'ny député ny heriny hoe lasa zay e, oy na any amy TIM any ary de misy olona raha sanatria kandida Siteny, de misy olona hiala an-daharanao satria tsy afaka madika any Siteny izy, rahalahiny, zokibeany, fantatro tsara zay olo zay, ary tsy hanonona anarana satria rahalahy akama, rehefa akama de akama, tsy mifamely. Miboridana eo zany ny TIM. Efa niteny aho hoe raha io olona io no miala amy TIM de vita ny TIM. Tonga izy io vao mikaiky naody hoe avy anao zandry, de veloma ozy le ray, satria efa mba vita nanao ny nataoko ihany aho fa tsy niainga mihitsy nareo. Efa miangalangalana Andriamatoa Alain Ndremiseza, efa somary miataka mihitsy ary ao anatin'le tontondro sy le combat, ka iny koa nianitra koa zany sanatria manaraka an'ity tovolahy ankiray ity koa izay. Le Malagasy tahaka amy parasy mahita raha ho tsetsefina de lasa any daholo izy menakavy. Fa zao kosa nen'le boay zay efa ely reo mpinamana, tsy fotony mihitsy raha lasa izy hoe mba mihoatro-drano a, fa ny zavatra ataontsika tsy anjary fa ary ny lalana. Bref, raha ny sanatria sy ny sanatria zany no analysena de maro ary hisy ny fiovana ny sary politika au niveau ny any amy parti, ary maro ny parti mipatitaka. Raha mieritreritra ianao am'izao fotoana izao hoe misy olona any de zary zareo fa tena hoe tsy. Tsy mety ary ny-écarter-n'ny olona teo amy fitondrana, de misy olona any mpitantana vonjimaika na parti de mieritreritra ny anao primaire mba éliminer-na an'le filoha mpanorina an'le parti. De gaga ianao hoe zay le tenenin'ny izy ty izy teo i azafady fa mamaky soratr'olona aho en même temps. Marina mihitsy zany aty amy faritra tofoka tanteraka raha io roalahy io. Misy manoratra io. Asa aloha re olona e. Ny zavatra hitranga hoa araky ny teneniko teo zany de mitantana atao hoe provisoire zany an'ity parti, de nanana chance teo. Tsy mbola niteny aho hoe Siteny Messi tompoko ô, manitra avy dera, zay manko le zavatra. Homo sa ve izy hiala sady amin'ny carrière internationale? Zay le manasarotra azy, zay le teneniko hoe efa nazavaiko teo manitra ary dera hoe ilay vahoaka, ilay olona tonga tany mieritreritra hoe ity le olona fa aza terenao i Siteny hiteny hoe izaho le olona. Tsy mbola zay le sary miseho, tsy zay le zavatra fa le olona tonga tany no nametraka an'izay fausse idée zay ary anapotika an'le zavatra zay eritreretin'ny olona momba eritreretin'le tompony am'le judo zay tiany apetraka any Afrika sy aty Afrika. Zay le izy. Ka izao, rehefa nitondra teo hoa le ankiray ty de mieritreritra izy, za zany tena miteny e, n'inon'inona lazain-drangahy, invendable ny image-n-drangahy. Mieritreritra izy hoe hanao congrès de asiana primaire de éliminer-na le fondateur. Tena miteny tsotra aho, mission avy any amin'ny Andry Rajoelina zany. Andry Rajoelina no tompon'andraikitra am'izany. Ohatran'ny nanaovana an'i Robinson io e. Mba ahafahana mi-éliminer an'i Botozaza satria ray Botozaza ny candidat tamin'ireny andro ireny, de Botozaza no lany teo. Lany Botozaza. Fa il a fallu financer Robinson. Ravalomanana tellement il est bête, il a rien compris, il avait pas du tout compris que cette initiative était venue de Andry Rajoelina et que les gens qui l'ont appelé étaient déjà avec Andry Rajoelina. Ary rehefa niteneniko azy izy eo, reo olona miresaka aminao reo zay mi-convaincre anao hoe i Robinson ataovy candidat, mpamadika daholo reo, mbola eo akaikin'ny Ravalomanana daholo reo olona reo. De azo eritreretina ve fa ho lasa lavitra ny mouvement ny Marc Ravalomanana? Tsia, tsia. Voakatsy ireo de maka ry de maka 25 millions de efa milamina ny kajy. Ravalomanana malaza mpandraitra tody. Donc za ve mahafantatra an'izany de andeha hanohana hitolona ho an-dRavalomanana zay fantako hoe zay zavatra teneniko atsy de efa tonga aty amin'ny andro. Tsy aleoko tonga de miteny eto, tonga de fantatry andro no anatin'ny saiko. Ity indray zany misy bandy anankiray indray manipuler-n'ny olona, mahazo quelques milliards kosa izy aloha. De eo izy hanao congrès de asiany primaire, de tampina ny dom'ny tompon'ny parti zany, ny fondateur zany. Satria ho avy ny vola be avy any amin'ny andry hividianana an'ireto olona hifidy. De rehefa éliminé ry, de olona invendable, collabo no candidat. Tsy afaka manonona an'izany parti zany aloha za am'izao fotoana zao, fa arangarangako zany satria sao de mieritreritra nareo fa tsy fantako zany, fantako zany to, fantako zany. Sur ce point, raha mieritreritra zany am'izao fotoana zao hoe manontany ahy nareo, io ve monsieur Fleury le olona? De ny avaliko anareo de efa niteny taminareo aho hoe ny olona hotohanako dia raisin'ny Malagasy aman-tapitrisany rehefa tonga any Madagasikara. Rehefa tonga ny fotoana, tanteraka izany zavatra izany, dia ho lazaiko anareo hoe iny le izy na hoe io le izy. Ny zavatra tsy fantatrareo koa dia izao, Andriamanitra no mandahatra ny zavatra rehetra. Aza manapaka aloha an'Andriamanitra mba tsy hahavery anareo. Mandra-pihaona daholo tompoko, veloma finaritra.